Dia inona koa no hivadihantsika eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena? Fahadisoam-panantenana ny an'ireo Malagasy naka ny Frantsay omaly alina. Nandritra ny lalao famaranana ny fiadiana ny ho tompondakan'i Eoropa teo amin'ny taranja baolina kitra. Ho an'ireo mpankafy an'i Portugal kosa indray dia efa noeritreretina ny fandresena, hoy izy ireo. Tena anisan'ny dia tena mpankafy ary tena naka an'ilay frantsay tokoa nefa ny tena diso fanantenana tampoka tamin'ny ora farany dia farany mihitsy. Inona Dia atao ahoana moa fa dia izay e, ilay hoe baolina boribory e. Inona no tena hitanao lesoka ho an'ilay frantsay ary inona kosa ny mafy ho an'ilay portugais? Ny tena lesoka tamin'ilay frantsay aloha ohatry ny nanao farampara ohatry ny nanao sady ohatry ny efa nireradraraka dia ohatry ny efa nanantena an'ilay ora farany koa dia ohatry ny tsy dia taitaitra ohatry ny vary tampy maty ilay baolina vao taitra nefa hay efa dernier minute efa efa 109 izy teo 109 minute efa tena sarotra be ny anenjehana an'izay fa dia izay no vita fa dia manarina indray sisa e. Ny Euro 2016 dia endriky ny baolina avo lenta. Niady ny baolina fa amintsika moa ny harato ihany no mikobana. Dia bravo ho an'i Portugal. Ny frantsay koa dia nanao izay azony atao fa ireny ny endriky ny baolina avo lenta. Raha ho anao manokana, iza no nalainao tao anatin'iny famaranana iny? Portugal no nalaiko. Inona ny anton'izay safidy izay? Ny nisafidianako an'i Portugal satria hitako ny lalao nataony fa nanana défenseur matanjaka zareo ary nanana jeu d'ensemble ao anatin'ny lalao rehetra izay nataony no nahitako hoe naharesy lahatra ahy fa ny individuel izy tsy dia nanana fa nanana ny fair play d'équipe zany nananany izany hoe afaka niatrika hatramin'ny farany izy na dia sarotra ary ny lalao rehetra nataony. Fahitako aloha zany an, logique ihany le le victoire azon'i Portugal, anakiray zay, faharoa ho an'ny frantsay an, somary misy pression bebe kokoa zany an raha par rapport amin'i Portugal le le match iny, fahatelo Anisan'ny nampiova ny lalao ihany koa ny nilan'i Cristiano Ronaldo teny ambony terrain satria nanova tactique ny ny entraîneur an zareo dia za nahita fa ni-réussir ilay izy tany amin'ilay izy. Nilan'i Cristiano Ronaldo zany no hitako hoe nampety an'ilay izy fa tena tao anatin'ilay finale iny. Ho anao manokana iza ny ekipa nalainao? Portugal mazava ho azy ny any nalaiko satria efa hitako le efa efa tsindritsindriko zany le izy hoe match décisif le izy a, tsisy tsisy nieritreritra nanamaivana ny anona na ny Rakoto na France mety nanamaivana ny tena marina satria raha ny vokatra azon'i Portugal niakarana tamin'izao dingana izao somary ratsiratsy ihany dia ohatran'ny.